Salama tompoko, manasa anao e, manasa anao ah, naraba vao ah. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsiry, vaovao an-kira, tsy mitanila. Ehe, zandry ny tena fa hitondra tena, hisolo tena ny ray aman-dreny, handrafitra rima ny resa-baovao. Mankasitraka raha meno anao, somary efa nasiako sira mifangaro kihana mba hatsirotsiro, menu finaritra ao an-tokantrano, dia ny tsy tapaka jiro. Jirama koa no tianao tenenina, tsy mipetraka raha tsisy atao. Raha tsy faly amin'ity fandaharana ity koa nareo dia ny jiro tapaho. Miparitaka ohatry ny pesta ny delestazin-dRamalagasy. Tsy rariny intsony fa hisy minitra manoatra ny jiro krismasy. Aza tratrako mandeha alina moa fa endahako. Aina sa jiro? Delestazy. Hay! Io ry zalahy, to dia tifiro. Hoarenina hono ny jirama e! Kobaka am-bava. Nga moa ny panneau solaire any tsisy e! Oadray le aza! Raha ny sitraponareo no andrasana be ny vahoaka ho perte e! Tolom-pantsy maty jiro, ambava komana po mieritreritra e! Lasa ny saiko rehefa mahita ny olona hilahatra bus, mampanembonembona ny filaharan'ny bidon mavo mihitsy. Tapaka jiro, tapaka rano, filazana manjo. Filaharan'ny bidon mavo amin'izany dia efa mahavita tamboho. Nareo eteheran'ny vahoaka indray no mihinana sady manaikitra. Raha ny faniriako voaroaka daholo rehefa tsy mandray andraikitra. Raha io no miverina amin'ny laoniny, tapako ny ankihikeliko. Sûr amin'izany ny tenako e, tsy hamitaka anah ny eritreritro. Andeha hilahatra solika tsika rehefa tsy mahazo rano. Milahara Ramalagasy, alany mahitsy ahitsano. Sekolintsika total, prof matianina OMH, fampianarana avo lenta, teknika milahatra essence. Fiara sy ny scooter mitovy fiasa amin'ny bidon mavo. Adiny zato milahatra, mbola tsy fantatra na hahazo, ny sasany zany de te hitomany, nanosika moto ny niafarany, aiza mitarika solika e! Mety zay! Mba ahitana, ny antony moa ny taraiky ny samy mpamatsy ny solika antsika, tsy te hialaala an'izany zahay, nareo aza be politika, ataovy matotra kosa ry OMH a! Tsy rariny zao, raha ny malagasy no migrevy de asa fotsiny ny hanjo anao. Mbola tadidinao Didin'ny CV le daty tamin'ny 29 mai, le fifanatrehana goavambe natao tany amin'ny Elysée, face à face an'i DJ sy ny filoha français, resaka momba ny famerenana ny l'îles éparses hoe. Emmanuel Macron ah! Fangatahany ty ry raprezy, ao moa mba avereno aminay amin'izay ny nosy glorieuse. Henoy izany raha azon-damosina hafa ny vokany rehefa avy eo. Tsy mena mivadika raha vazaha 23 octobre lasa teo, namangivangy ny l'îles éparses i Emmanuel Macron, nanamafy fa nazy ny nosy glorieuse malheureusement. Ici c'est la France. Io ny teny nambarany. Maninona maninona lasantsy? Afa-baraka ny marina. Ny fahalalako an'izany dia tsy omen'ny Frantsa ny tany. Io moa zany de fa lasan'ny zareo tam fanjanahantany. Tsisy tsy vitan'ny resaka hono e, ho hitantsika eo ny niafarany, ho hisy voamery iombonana 18 novembre any ho any. Manao azafady ny roa tonta e, tsy madiso raha manontany, sao de mba efa nifahanarahanareo fa modimody gisa ihany. De mody milaza Raemanuel fa hiaro ny tena hoe zavaboary, hitetika ny harena an-kibon'ny tany ao fotsiny io, mbô kôzy zany. Am-pelatanan'i Emmanuel, asa raha hoe tafavoaka velona, raha io miverina amintsika dia lehilahy marina filoha Rajoelina. Ici c'est la France, c'est notre fierté. Efa henonay zany rangah ty tsy zany koa ny ataonao resabe, misandoka fotsiny France mifakandavitra be hoa ny distance, 8000 kilometatra mahery ny elanelany amin'ny l'îles éparses. Tsy vao androany no nahalalako ny toetra ratsin'ny frantsay, forcena ho frantsa fotsiny nefa fahita fa taninay, satria firenena mahantra de araraotinareo ny tompotrano, aza melana mihitsy filoha fa ataovy mihinan'ny velirano. Mihinana ravelonaina, ny rano zao efa manaintaina, ny masoandro migaingaina, yaourt yaho no tena ilaina, karazany telo fa safidio, paiso frezy sy voanio, aminazy ny tsiron'io, tsy mahafatiatoka fa vidio, yaourt feno ny vitamine io, ny tompon'ny calcium, vokatry ny sokoleo ary n'inona e tsiro tena izy hohaninao, tonga ny hetsika pesta, tsy roany mandidy ny poste, be mahatazana piste, bibonik artiste, commune be mahatazana district tsy roany mandidy. Nanafika tany rapesta ary nampisotro ny rano mangidy. Olona folo narary mafy nampidirina hopitaly hono. Olona efatra afaka nody rehefa nahazo fitsaboana. Olona roa kosa no maty vokatrin'izao peste izao. Tsisy vahaolana tsony zany manadio zao no tokony atao donc mila mailo rabe mahatazana raha tsy zany de ho ataony latasy entano daholo ny havana amin'ny hanadio sy hamono parasy aleo ihany misorosoroka par rapport amle mitsabo mety tsy misy rabe bonika raha toa ka tsy misy rabe voalavo de mety tsy misy rabe voalavo Raha toa ka tsy misy an'i Rabefa fa ny ordure amin'ny taonina tompoko aretina 100%, diovy daholo aloha ny fako rehetra fa reny no tena maperta, sao dia sanatria be mahatazana hanjary be mahapesta. Hey pub a, pub a, pub a, hey hey pub a, pub a, pub a, hey hey pub a, pub a, pub a. Hey, publicité. Tombola MVola! Mbola tsy nahazo ilay 100 000 ariary tamin'ny MVola? Izao atao amin'ity herinandro ity. Aloavy amin'ny MVola ny facture abonnement télé anao. Tonga dia mandray anjara avy hatrany amin'ny fisarihana ianao. Tsindrio fotsiny ny dièse 111 étoile 1 dièse. MVola, tsotra, haingana, azo antoka. Gucci vous présente. Il y a encore du nouveau dans la famille Gucci d'or. Laissez-vous envoûter par Gucci Boucher d'or. Léger, croustillant au goût délicat de caramel à 500 et 1000 ariary. Yao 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 Ny paoziny Mety amina Ny tsirony kosa Tena ça va Eo anilan'ny ambiance milay Mampangatsiatsiaka ny toara mamay Yao yao Andramo fa mety am'se Sady style vaovao be Yao yao Kifeko urbaine Yao yao Cliqueko ny j'aime Yao ny ilainao Socolet, ny tsiro tena izy. Un projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement. Faly miarahaba ny afakabaka Na ohatr'ireny ny zava-niseho Ka dia mirary soa ho an'izay naka Deuxième session izay lasa teo. Arahabaina ny zana-drabaina vita soan'ny foty teo Tsitsitsilo ny aina sao dia tsy tratry ny taona eo Ny sasany nagnano arrosage, ny sasany nagnano révision Tsy afaka nandeha nanala azy noho ny deuxième session Nanahoana izy tao? Hay moa namerina ianao? Inoako fa nisy ny fanatsarana tamin'ny famerenana izay natao. Fankaherezana 100 kilao raha mbola tsy afaka ny amin'izao. Ndana mitaraina amin'ny filoha SIV troisième session. Trangan-javatra anankiray ity fa mbola resaka baka ihany. 24 octobre tany Antsiranana tany. Bandy anankiray série D, sekoly Zafy Albert. Nahasan'i Gedy chef de centre misy raha la terre satria niampanga soa ny fraude le chef de centre tezitra mafy le ry farany nataony sac de sable nahazo repos medical ny chef de centre voakety le bandy noentin'ny polisy tamin'ny lakamisy natao akety na ny fraude na tsy ny fraude de diso foana ny anaranao herisetra no nataonao efa fantatrao hoe tsy azo atao tsy manome tsiny ny mpiadina fa mbola tsy fantatra koa ze marina satria ze mahatratra mpifraude hono de mahazo vola 50 alina sao de mba nanendrikendrika ary ny olona repos médical satria mba te hahazo ny 50 alina inona ki ny idirako lalina enga anie mba ho 100% ny résultat ny zaza gasy mazotoa koa mivavaka e mirary soa bonne chance kopatanana ry Lexis. Assureo lesy Ben a! Ho afaka baka ianao rasefo a! Amen a! Amen a! Zay mangataka dia omena, zarazarao amin'ny la famille, bouchée d'or masiro indrindra, hafa ihany ra biscuit. Maka ray ianao mankafy, maka telina gouty, mampite hihinana foana foana, sarotra hiafiana parsi, ny tsirony kosa aloha hafa mihitsy, mikarepoka tsara amin'le tianao, mampiteny hoe ampio raha mbola misy fa ohatran'ny tsara le kalitao, biscuit gouty vaovao, JB ihany mahavita izao, miam miam bouchée d'or, hitanao amin'ny mpivarotra mahazatra anao. Ahin. Olona telo mianadahy migadra vonjimaika any Antalaha. Voarohirohy fa mpanaparitaka vola sandoka any Sava. Anankiroa ny lehilahy amin'io dia ny anankiray ny vehivavy. Ny anankiray tany Antalaha no tratra, roa tany Sambava. Ny tantsaha no noeritreretiny ho lasibatra tamin'izany. Ela nitoratorahana fa tratra ihany ity ny niafarany. Aza ny losa mangina no jerena fa Andriamanitra mijery ambany. Enga anie mba ho mandrapafaty nareo no migadra any am-pigadrana. Noho ny ezaka nataon'ny mpitandro filaminana polisy dia tratra tamin'izany koa ny milina sy vola sandoka folo tapitrisa. Mirary figadrana sambatra, arahabaina rehefa voasambotra. Gadra mandrapahafaty mihitsy no mety amin'ny mpanao vola sandoka. Ankoatra izany, nampitomany, nampalahelo, nampanganohano, fandalovana ambonin'ny tany, misy mangidy tsy voatery mamy. Banga ny tarika Mahaleo, very olomanga ny firenena. Mpiahy ny vakoka malagasy, indrindra indrindra amin'ny vazo miteny. Hotsa ny foko raha naheno fa nodimandry Razoky Fafah, mpihiran'ny tarika Mahaleo, 20 octobre lasa teo. Mankahery ny fianakaviany ny tany niviany groupe nisy iny. Tombon-dalana ny azy tsy fidiny ho azy fa anjarany iny. Raha toa ka hanampy anay MVola Raha toa ka hiantso anay Telma mora. Telma, safidiko voalohany eto Madagasikara. Misaotra tompoko, misaotra anao e, misaotra anao aho nanara-baovao, vaovao an-tsary, vaovao an-tsiry, vaovao an-kira tsy mitanila.